Misy napetraka ve eto? Mama roe tsisy olo mipetraka ke ra mama fa hitanà izy io place io agny anà zany ka ny Rajoelina nipetraka ty niany anà kôfa tonga tsy maintsy nisy roko tam place satria efa nisy anjelin'ny Tompo nilaza mialoha taminà hoe rapitso ny fotoana hifanenanao amin'ny anjaram-pitiavagna anao agnarana anà zay moa Victoire sa Emmanuela ko tadidiky? Rindra ny anarako. Rindra a andraso soratiko amin'ny bokin'ny agnaram-pitiavako ato agnany. Ok. Ary iza ny anaranao? Appelle-moi juste Ferdinand ho agnany mpitari-tologno tamin'ny andron'ny Menalamba ary tanan-kavanan'i Jean Ralaimongo ary mahery fony sadia vaza ze io miresaka aminah io agnany Andry Rajoelina ze mibipizaha io agnany ze hangataka financement amin'ny propagandy fa za io somary mbola occupé hely de normalement za miresaka aminah io fa tsy tokony Madagascar satria vol anah normalement tokony tamin'ny 12 ty départ mankagny Dubai fa nisy imprévu hely tsy maintsy andefako soit 130 za mankagny Belagna cadeau-n'i mama amin'ny anniversaire anazy de hividy Toyota ho an'ny zandriko de somary misy rendez-vous am banque mondiale koa za de somary misy imprévu karakaranzany de normalement zany le sambonah zany alegny Tamatave maraigny de za zany niany fogna za hitanao hoe à l'école karaha tô de za io mieritreritry hoe hilokogno maitsomaitso école-ntsika tô ary vôlanah jiaby miala amizany anah io moa fa miaraka amin'olo. Efa miaraka amin'olona efa ela. Ah anah miaraka amin'olo, zah miaraka amin'olo donc tsisy problème zany fa atsika mirafy. Aleoko miala eto ohatran'ny tsy à l'aise.